Salama daholo nareo. Izy no Haingo. Za no Finoana. Zao ny Felana. Zao ny Lalaina. Zareo ny atao hoe Malala Sisters. Androany zany zay an dia tsy hanao vidéo ana jeu fa hi-réagir amin'ny vidéo anay taloha zay mba ahafahanay mijery hoe inona ny vidéo manaraka mety afaka atao, inona ny vidéo mety afaka averina. Na dia misy vidéo taloha ary jeu efa nataonay taloha ho averinay an, dia hisy foana koa ny jeu vaovao izay ho atolotray ato amin'ity pejy ity. Zay. Sady mi-réagir zany zay an no mijery kely ny tamin'ny taloha tamin'ny fahazazana. 2019 mihitsy an ny vidéo anay voalohany. Wow! Firy taona tsika tamin'izany? Zay 15 ans, ça fait 5 ans ça. 15 ans, 17 ans tamin'izany. What? Bon, c'est parti. Hein? Est-ce qu'on peut dire les backgrounds de cette vidéo? Ie, alors to zay tenenina mihitsy ny background kely. Zay zany tamin'ny taloha nanao vidéo ana podcast zay tsisy ni-publier-nay moa zany le izy fa quelque part tsy haiko any amin'ny archive any. Fa background kely koa. Ie, zany efa hatramin'izay mihitsy ny tia resaka vidéo sy montage, film et vidéo zay mba ahafahany s'exercer manao an'le montage sur zany. Ka mbola tamin'izany mbola kely tsy afaka tourner vidéo niaraka taminay. Dia efa zareo lehibe amin'izay dia nanao an'le Malala Sisters miaraka amin'ny zareo zay. Fa efa nanao zay tamin'ny taloha. Tsy nisy an'zareo. Ah, Tsangambola. Tena tsangambola, je vous avoue que mbola tsy ao mihitsy ny leçon a. Tena le pose volontsika ray manontolo zany ohatran'ny hoe volo tsy mibango ireny a. Ohatran'ny hoe volovolatra kely zany. Le dynamisme an'le caméra ataontsika aloha. Sady avy ny orana. Non, tsy avy orana. Tsy misy ohatran'ny potika kely ary. Lalao tsy misy anarana. 2019 koa ty raha tsy diso. Ie. Ah, 2019 daholo reto. Anaky telo sa efatra ny vidéo 2019. Mahia kely tamin'izay. Mahia kely Lalaina. Ie. Dia voloko mibotsina be. Tena ohatran'ny mitanaka be. Za tena eritreretina mihitsy hoe bad girl. Tsara be kosa tamin'izany. Bad girl. Vraiment. Ah oui, merci Haingo. Fa tena zany hoe fiandry. Ouais, et j'avoue, le téléphone tena mampiomehy ty gasy ty an, ty gasy ty mbola tsy ary misérialisé depuis 2019. Iseseko amin'ny téléphone ty gasy-nareo zany. Tellement zay resy an. Tsy ary nisy Ny PPC iny koa mbola proposer-ntsika io gage io fa mbola nandresy. Tena miezaka be zany zay ampanaovina an'io gage io any Haingo an, satria falifaly be izy araka ny hitanareo io pause amin'ny vidéo io. Faly be izy io. Haingo nahita an'io gage io. On aime la confiance sur soi comme ça. Io fianareo tamin'izany. Bien de gars, tsy alaiko tsy mi-charme. Tsy azoko mihitsy. Haingo. Haingo. Ka le oh. T'es nul toi Felana. Jusqu'à zao mbola tsy niala le étiquette-n'io zavatra. Tsy ary nampiasaiko. Nampiasa teknika kely zany aho tamin'io a. Haingo aho sary kitika kely. Izy tsy fantany mihitsy izy fa kitikitihina ny vatany. De teme foana izy. Et du coup, raha remarquer-nareo tsara amin'ny vidéo a, kitihako foana izy am'izay tsy concentré am'le zavatra. Ry faly be Fela. Ah, Felana, ça va. C'est dans la vidéo. Jereo tricherie amin'ny poche be mihitsy jerenao kely zava-mitranga. Et je n'ai pas réussi à deviner. Dia amizay tsy mahalala. C'est tellement pas les Oui, moi aussi. C'est la... Je suis de tout cœur avec toi, on va les finir de te. Tena tsy asiana menaka mihitsy ny volo. Tsisy sérum sérum tena. Izy mahafantatra. Ndrindri. Elle se sent désolée. Et regarde, il a une attention. Misy nge tsy aneka ty. Jereo jereo no any amin'ilay savony. Jereo. Non, tena. Manararaotra kely za zay miresaka anareo momba ny Free Fiber izay internet haut débit à domicile any Orange. Izy moa zany de box kely minimaliste, mahafatifaty kely sady mora kely ny mampiasa azy. Rehefa mividy de misy 12 mois na garantie, de mora koa ny achat-ny, misy remise zany. Amin'ny mahamora zay mampiasa anazy tsy mila installation fa branchena fotsiny de zay. Nanisany avantage azo avy amin'ny box io koa zany de izy io sans engagement. Dikan'izany de mora kokoa noho le offre mobile vidiana reny. Izy io koa zany de rechargeable, afaka ampiasaina rehefa te ampiasaina. Idéal hijerevana sy téléchargena vidéo ary koa mety tsara ho an'ny fianakaviana. Ny mode de paiement le izy zany makany amin'ny point de vente ny Orange fotsiny nareo rehefa mividy anazy voalohany iny, de any zany nareo mandeha, fa rehefa andoha ny volana manaraka amin'izay de afaka atao amin'ny alalan'ny Orange Money le izy. Amin'ny telefona fotsiny zany, tsy mila miala ao an-trano nareo. De raha mandoa volana maromaro nareo ohatra hoe 3 na 6 volana tonga de miaraka de mahazo réduction. Misaotra nareo indray zay nijery ity vidéo ty hatramin'ny farany. Raha nahafinaritra nareo de misalasala miréagir amin'le izy zarazareo amin'ny namanareo de aza adino koa miidentifier namanareo amin'ny commentaire ao. Na le efa mpanaraka hatramin'ny voalohany niaraka taminareo tamin'ireny fotoana ireny, na le vaovao, na zay olona rehetra, de identifier ao daholo. De nahafinaritra anay zany velona nijery ny zavatra nataonay taloha, ny fahazazana, fahatanorana. Tsy hoe fantatra be moa zany amin'izao fa en quelques années de efa hita zany le mba fivoarana na amin'ny resaka vidéo sy amin'ny resaka tenanay fotsiny, ny fahamatorana sy ohatr'izany. De mahafinaritra zany mahita hoe tsy mijanona amin'ny toerana anankiray ny olombelona fa tsy mitsahatra ny mipoitra koa eo amin'ny fiainana. Veloma!